Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magnano mbola tsara atsika jiaby. Amity andra matsantsagna ny tineny 9 décembre 2024. Maromaro raha koragnisitsika eto niany, fôtony maromaro ny raha nandalo tamin'ny herignandra igny ndraiky tamin'ny faraparany herignandra igny. Commencé-tsika izy baka avaratra. Niany baka tsika samby amezantsika na ny fanjakagna bado ty na ny vahoaka dondrogno miaraka amindreo. Aleo ny fanjakagna mihetsika aloha. Mampalahelo ary mahalany fagnahy. Ataoko olo be anao nefa akaiky anao igny maboto, akaiky anao igny baribô. Ataoko ray aman-dreny anao nefa tsy nitaha sady tsy nagname tso-drano. Akaiky anao igny marionnette. Bekogna, tirembotsy, toe-tsaignanao zama. Tegna hita hoe toe-tsaignan'olo bekogna anao. Tsisy taolan-tehezagna anao ngiahy. Ary tsisy fierté-nao anao. Azovy tiako volagnina eto. Ntsay Christian. Vraiment anao Ntsay Christian mampalahelo za toe-tsaignanao. Anao mivolagna amy tia Diego, anao mivolagna anao zanaka ny avaratra, aminakahy anao valivotaka, anao sady tsy zanaka ny avaratra, abôkeo anao tsy mitia Diego, miala tsiny aminao Ntsay Christian. Ampodiko. Ataoko ray aman-dreny anao nefa tsy mahay mitondra tegna anao. Ataoko olobe ny zanaka avaratra anao tsy leonao le place-nao. Mba nandinika anao zalahy. Tamin'ny kabary volagna nataonao afakomaly be ny antimahory rô zegny. Koa olobe mandiniky tsy magnano kabary karaha anao igny. Ary koa olobe nianatra na raha marigny tsy nagnano toe-tsaigny karaha anao igny Ntsay Christian. Eto tsisy premier ministre anao. Premier ministre anao ary mahazo arivo arivo fa anao koa fa niboaka ary aminakahy anao tsy premier ministre. Tsy faly anao mamalia ka ia za. Niaina anao masaky ny volana fa hoe vahoaka nagnapotiky secret-ny Ntsay Christian. Anao olo baka aia marigny? Anao tsy baka Ambilobe fa valivotoka ozy aminao, borizano joby. Mamalia anao koa fa matra zegny. Abôkô tsy hegnatra am-pory mihitsy anao antangy anao premier ministre mivolagna fa hoe tamin'ny année 80 90 anao teo 50 magnano hoe sambo mitriky tamin'ny secret-ny. Agnontaniako anao ary valia za. Régime-n'ny gouvernement njôvy tamizegny? Régime-n'ny république njôvy tamizegny? Anao nivolagna fa 50 magnano hoe sambo midriky miboaka tamin'ny secret-ny. Mba mbarabaka. Nagnino tsy nisakinao nitognonigny igny régime-n'ny république tamin'ny 80 90 nao io? Azafady je, azafady je. Bonjour Julien. Mba nandinika anao nagnano volognanao igny frère. Niany anao masaky ny volagna. Mba mahatsay Christian anao soit disant anao mitondra titre hoe fa za baka avaratra, baka avaratra ia anao ô? Bitsiaka tanàna anao? Non. Tsy tanànanao Bitsiaka. Nangalaranareo volamena Bitsiaka naondragna anareo fa tsy tanànanao. Anao koa nanagna fahefagna, nanagna fo madio hoe fa tanànanao Bitsiaka tsy tokony naboakanareo volamena tam Bitsiaka teo. Momany nareo nagnamboatra lalagna Ambilobe Vohemar. Ary anao koa olombelogno tia gasy tsy tokony very tagnatin'ny coffre anao en tant que anao minisitry ny mine volamena nivadiky vy. Tamin'ny anao nagnano interim anie raha io tao e. Tsy question. Zay tsy bado. Zay kasa kadalenao. Anao kadalendreo tsy mamboy aby reo fa tsy zay vahoaka any avaratra. Zay fa tonga saigny ary zay fa nifoha. Azonao? Abôkô tsy haiko taia lekôly nianaranao zama. Mandehana anao mitety zao tontolo zao. Anao ndraiky nahita base stratégie de guerre andeha avadikinareo port de pêche. Vraiment anao zama tsy haiko n'ino raha nigahinao, tsy haiko raha nohaninao fa anao nigaka nihina raha tsy fihina ary nampinandreo raha tsy fohanigny. Tsy ary nisy dans le monde entier. Mazava ho azy, ino ma service militaire nataonao? Base de guerre andeha ataonao port de pêche? Mandinika amin'ino anao Ntsay Christian? Zegny ve anao premier ministre? Nde olo managna base de guerre zay en moment monde entier mikorontagna zao amboarigny, avoazigny, atao raha jiaby, ninareo nde atao port de pêche, za nefa nivolagna anareo vahoaka ny Diego teto e, teteky volagniko mbo idirandreo PFO io, izy io edy e, navy bôka zao, fa nambarako anareo teto fôtony tsiotsion-draha io fa niregniko. Izy io nidiran-droa. Sababon'ny pêche froid za raiky, stratégie jiaby ny base aéronavale ny Diego andeha avadika port de pêche, n'importe quoi, n'importe quoi anao Ntsay Christian. Io boka atsarovako volagna ny zandry somaily zalahy raiky jombilon'ny kalanganga igny nataonay babiro igny fa anao tellement anao mahay aomby barman za boka aomby barman igny hatokinao be fa tsisy raha pare. Port de pêche. Dikan'izay baka miomagna nareo Diego fa nareo tsisy raha misy aminareo eky. Ambaranao ino Ntsay Christian tsy adalagna ny Americain ndraiky Français mitady hipody à Diego io parce que io base stratégie de guerre plus base économie. Raha roe zegny io port ny Diego io sao tsy hainao, ampianariko anao Diego frère, anao tsy zanaka anay baka avaratra agny fa valovotaka. Port tokony nataonareo port de pêche, anareo koa olon-datsapa misy fagnahy, io cratère Nosy Be nandeha nalainareo noravaignareo, nandeha nataonareo. Hotel vandivandinareo io. Io tsy adalagnandreo nagnano teo cratère pêcherie. Hainao dikany pêcherie zegny? Ça vient de mot de pêche. Ampianariko anao Ntsay Christian fa anao bado loatra. Vraiment anao le premier, anao premier ministre farany bado tagnatin'ny 65 ans. Nazahoan'i Madagascar indépendant. Anao Ntsay Christian premier ministre voalohany sarany farany bado. Farafaharatsiny alika matiny hoborizany tsy mamboy. Pêcherie tokony namboarinareo, navozinareo, nakatsarenareo, nataonareo port de pêche. Amin'ny Ambarilobe io nareo nianatra taia zalah? Anao karaha mirehareha ô za tamin'ny UNESCO. Ndre ry namanao, ry havanao amin'ny UNESCO mitokiky mare anao mivolagna zay. Aleo tandrignesantsika raha nivolagniny afaka omaly be ny Antimahory. Colosso port de pêche manana standard international i Diego. Tanjona ambadiky ny fanarahana izay natao nanaovantsika sy finiany ihany ity dia fanatanterahana izany. Fanatanterahana fa Colosso tena port de pêche manana standard international i Antsiranana Douglas Bovary. Mila construction zegny, mila fanomanana zegny, mila valeur zay apetrakatsika amin'ireo mpiara-miombon'antoka amintsika ireo ny amin'izay hoe ino ny lalana hirosoantsika mankany amin'izay tanjona tiantsika apetraka. Tanatin'ny taogno maro tato ato, efa roapolo taogno any dia adino aty aloha. Tsy avy eto sambo manatriky ton na lamatra. Tsy afaka mivelona amin'ny tegna tokony ho izy ny fihariana ara-toekarena aty amin'ny faritra avaratra noho ny tsy fisian'izay vision d'ensemble izay. Ny an'ity antsika amin'ny alalan'ity fanarahana ity dia mametraka izay vision d'ensemble izay raha manomboka azy antsika. Ny antony dia izao, mila mahafehy ny teknolojia vaovao antsika amin'ny lafiny pêche. Ireo sambo ireo dia sambo izay mivoatra araka ny toetran'ny andro koa, mivoatra araka an'izay teknolojia mipetraka noho ny fitakian'ny performance ilaina amin'ny fanjonoana lamatra zegny. Ny CFTO dia azo voalaza teo manana navire toy ny senneur mitondra filezana izay fantatsika fa efa manana izay standard internationaux izay ary ny fahafahantsika mandray ireo aty à Diego mametraka ny capture nazy mampiakatra ny capacité de production aty amin'ny PFOI raha ohatra ka eo eo amin'ny 21 millions na 20 millions tonnes par an dia afaka mampiakarintsika jusqu'à 30 000 tonnes sur 5 ans. Donc important be amintsika ny fahafahantsika mamorona asa, manampy ny olo hiasa amin'ny PFOI ary dikan'izay koa ny entité jiaby izay manodidina ny activité ny port sy ny activité de pêche dia azo tombontsoa anatin'ity protocole d'accord izay siniavintsika ihany ity. Ankoatran'izay dia mahazoana antsika, mahazoan-draha antsika mahakasiky ny SECREN izay tamin'ny taona 80, 90 dia sambo maro mbola tao anatin'ny fitantanan'ny SECREN tamin'izay fotoana izay, mahatratra 125 taona sambo miditra amin'ny SECREN nanjavona jiaby, tsy hita eto jiaby ireny. Ino ny antony? Ny antony dia ratsy fitantanana ny balafiny tsy SECREN fa ny fitantanantsika ny stratégie fampandrosoana taty avaratra. Tsy mahazon-dratsika zao ty ary zegny ny antony tsy vitany ihany ihany ny amorcer-tsika, ny démarre-tsika, ny ampodianantsika tsikelikely. Olo ambao fa zatra mandeha Maurice anie, olo ambao fa zatra mandeha Seychelles. Mahazon-dravina hoe e akory tsara ny avantage comparatif tsika jiaby taloha nahazo loharana atsika zao ty misy akory zegny mba ametrahantsika zay avantage comparatif zegny, mametraka mi-construire, reconstruire zay condition zegny atsika mba ahafahan'ny Antsiranana mandray tsikelikely ireo sambo reo magnano intervention eto, mametraka an'ireo bacage rehetrarehetra, zany hoe le thon tsy ampiasainy ho an'ny vahoaka, mampidina ireo thon ireo mba hampiakatra ny production aty amin'ny PFOI, ary indrindraindrindra ny activité rehetrarehetra mahakasika ny formation tanora, 10 bourse isan-taona. Amiagna tanora avy aty Antsiranana mandeha l'extérieur mianatra métier de pêche. Ilaintsika zegny atao place tokovavy, ilaintsika zanaka antsika à la hauteur an'izay défi sy technologie sy connaissance ilaina mba hiroborobo tsara ankehitiny ny secteur na ny filière de pêche eto amintsika. Ilaintsika magnampy koa ny ministère misy moteur 10 no omendreo immédiatement antsika mba hahafahan'ny ministère magnampy koa ireo faritry hafa ny amin'izay asa fanjonoana zegny eto Madagasikara ty. Tsy hay Christian nivolagna tamintsika teo io. Oh zalah, be anao io zama, be anao io, vraiment hoe magnano lohan'ny barman zegny. Zay vahoaka ny Diego zay kazakadalenao, fa zay tsy bado. Anao ty rembotsindreo tsy mamboy ireo de mikapokapoka karaha kapoaka moraba latsaka, Ntsay Christian. Malahelo aho milaza aminao ho hira igny, base stratégie de guerre andeha ataonareo port de pêche, dikan'izegny anao boka premier ministre, ravagna basy ministre ny défense e, ravagna ministre ny défense tsy haiko n'ino raha ilagna ministre ny défense parce que efa tsisy base de guerre antsika ake, ino raha ilagna défense? Atsika vahoaka Diego ampatsaroviko tantara nareo, za tsy mivolagna hoe za mahay fa mampatsiaro za. Tsy mamôfa tanimandry za, azalahy. Koa mbola fahaizanao tsy hay Christian anao tsy mahay mandiditra tompoko lahy sy bongy. Koa mbola fahaizanao tsy hay Christian anao tsy mahay mandilatra capitaine de frégate tamin'ny andran'izy navy tamin'ny fitondragna niasy Didier Ratsiraka. Armée français regny. Marine nationale française regny. Firy taogno rô teo? Nadio, tsara ary nikoizan'izao tontolo izao hoe zany base aéronavale de Diego Suarez zay. Io orange jiaby io tsara tantana, tsara fitondrasana, tsara fikarakaragna, meme io secret novolagninao io, azovy tsy nivilomin'ny secret ta Madagascar, azovy tsy nivilomin'ny secret ta Diego, province-n'i Diego Diana Sava, Ntsay Christian, anareo nazon'ny ino zalah? Hum? Anareo nazon'ny ino? Jerinareo fa foagna. Hum? Anareo ndraiky nita Antananarivo ny robatindreo? Non. Anareo ndraiky nita raha Antananarivo ao novoandreo? Non. Soit disant ataoko hoe tsy zay ko tsy zay avaratra za raiky anao premier ministre chef de gouvernement ataoko hoe côtier anao. Reharehan'i Madagasikara io base ny aéronaval ny Diego io. Mandraky ty niany la France mbola miady ty angalazo, nde américain ndraiky la France mila agnano accord angalazo, andeha avadikinareo port de pêche mon Dieu Seigneur andeha hietsika ty ndraiky olo aby reto ô! Anao ndraiky naregny la France, Toulon navadikindreo port de pêche na port de marchandise non. Tsy haiko na hainao Toulon zay na tsy hainao. Ndao anao mandeha Toulon. Marine nationale française ao à Toulon ao. Depuis Napoléon nanjaka jusqu'à niany. Amareko antete. Tsy Christian. Mampalahelo. Mampalahelo toe-tsaina. Zegny olo andeha hiankignanareo vahoakan'i Diego. Hum. Azovy tany Afrique, même certains de bateaux d'Europe nandalo ta Diego tsy nandalo amy Segreny. Azovy mitondra Segreny zao efa firy taogno? Rahalahinao voatraka araiky aminao mitondra Segreny. Nandeha eo volan'ny Segreny. Nandeha eo karama mpiasan'ny Segreny. Rangoro nitaky ny vola ndraiky reo nangina. Normal parce que haindreo fa reo andesin'olo foagna. Antsiribiky ny migiko be lohanao io zama, be lohanao io. Kapoatry. Que dalle, zéro, miala tsiny aminao e, anao tsy ambelako salama. Tsy adalagna ny fanjakagna talohan'ny famdimby nagnano zo hoe Bana, Baza Hero navaly d'Antsiragnana. Araiky Antananarivo ary ny soloandreo Bani, Baza Hero navaly d'Ivato. Anao mandiniky manafo. Aleo anao ataoko manafo anao tsy magnaja tegnanao. Mandiniky anao. Reo misy jery. Ary reo solidaire. Reo tsy andeha ambadiky baniky andeha ataondreo aeroport commercial. Fa ninao ny ela anagnanao andeha avadikinao robohinao anao roboko edy loza hoa ndao mivolagna amy vahoaka anty akô avadiky port de port ny de pêche non tsy hay Christian todia afara zahava tantara. Maro DG secret nandalo teo, ny ny haiko ambarako anao, teo nisy zegny Inaiky, teo nisy Zasy Lucien, paix à son âme, teo nisy Christophe, paix à son âme, ex directeur ny Chroma. Tsy tamby tsy tambo isaigny e, niaigny secret-ny, zay aty zanaka mpiasan'ny secret-ny, mbola rango izy DCAN zay fa nitariminy DCAN ndraiky navy izy secret-ny. Niany anao ndeha madiky sport de peche. Mamma mia! Olombelogno azovy e? An! Ambarako anao tantara, ino maha port de guerre izy et port économie izy. Anao mizaha ny fasin'i Cap Diego io, Arabie Saoudite. Ndao zahava carte, ampianaro carte ianao tsy hay Christian. Arabie Saoudite ny fasintsika io, koa anao baka Cap Diego. Anao mizaha ilany andrefa, Mozambique. Anao mizaha ilany antignana, Ocean Indien. Zegny maha base stratégie de guerre izy. Ary zegny mahavy frantsay sy ny americain mitady zo, sud marine anie mila angala zo e, ampodiana aminay raha anay o rô, marigny anie ndrô raha andrô kony zo e, sud marine anie tompony io e. DCAN taloha zegny koa tsy hainao ampianariko anao Ntsay Christian. Sakasakananareo parce que 1 euro symbolique mila andafoasanareo amin'ny Mamy Ravatomanga Segrena ary raha zay efa vita. Normal ny ananareo mila andeha hagnano izy port de pêche parce que pêche froid fa nidiranareo io boka fa dia noravagna koa boka. Fitondragna ty ne zay place idirandreo maty. Atao atsika baka zatra taloha hoe ah malem-bila olo igny fa reto malem-panagnam-bahoaka. Miala tsiny aminao Tsia Christian. Un premier ministre, mon Dieu Seigneur. Io ne raha volaniko, atsika vahoakan'i Diego, atsika vahoakan'ny province-n'ny avaratra, atsika farany eo aman-tay ary voalohany ny giakamany. Aleo ambarako ny marina. Atsika vahoakan'ny Antsiranana, zanaka avaratra, atsika voalohany Inatè, atsika voalohany Giakamany, fôtony atsika tsisy jery, atsika tsy solidaire, ankadalendro amy vary kapoaka 10, rodogno loso, tany jiaby fa lafo. Anao koa premier ministre magnam-pagnahy raha tokony ataonao voalohany hoe hampiasa tanora, viloma Odima. Zegny raha tokony ataonao, anao koa vrai zanaka varatra, viloma Odima. Za nitsidika tamin'ny Odima tao anao mampalahelo, mampalahelo, oh fa tsisy raha agnatin'ny Odima io ao fa lôsindreo mpagnano ciment. Nefa ny Odima zegny tamin'ny 82 agnisan'ny mpagnano hoditry ary nagnanaovagna ballon ny coupe du monde voalohany niaraka tamin'ny italien parce que italien tompony. Tantara tsy fagnadigna Christian Tsae. Ballon namboarigny teo tamin'ny Odima io nagnanaovagna coupe du monde 82 tany Italie tamin'ny nampalaza ingahy Paolo Rossi. Za magnambara anao tantaran'ny Odima io. Azovy mitondra 2009 nahafaty Sekirena. Azovy zao régime-ny fitondram-bahoaka maty hatramin'ny firenena. Anareo orange, tgv, mapar, salopard, batard et connard. Potehinareo Madagascar zama. Miala tsiny aminao tsay e. Tsy tsay araiky amin'ny Ambaribe ry igny baka fa hafa koa tantaran'igny fa ty araiky tsay premier ministre Christian. Mampalahelo. De izy boko tsisy henatra izy mivolagna hoe fa andefa 10 zanaka any Antsiranana andeha hagnano stage any ivelany. Oh! Tsy Christian tsy megnatra anao mavandy tu mens comme tu respires. Ndray mpianatra ny zanaka Ambilobe soit disant anao mivolagna fa baka Ambilobe bitseka mianatra Antananarivo. Tsy sakinao zahagna, tsy sakinao ampiagna, tampoka nagnampy anao 20 millions. 20 millions! En tant que anao premier ministre, zanaka ny avaratra nandeha namianao zay t'Ambilobe. Zegny anao mivolagna, mitia zanaka avaratra, arrête de mentir. Prends tes affaires et rentre chez toi. Abruti. Tsy megnatra izy mavandy. Za magnapetraka fagnontaniagna aminao, valia za koa anao lehilahy manafo, na kahia za koa anao masaky mikaiky za. Fa za tsy voavidinareo vola boko za tsy voafodinareo vava. Parce que nareo mavandy karaha nareo miaigny amy lavakorognonareo ndraiky sofigninareo. Hein? Rangona premier ministre anao jusqu'à niana marekiama mba firy responsabilité nalainao ho an'ny zanaka Antsiranana, ho an'ny zanaka province ny Diego ke nalefanao nandeha nianatra andafy. Mba firy? Aboaho, tognona. Ndray raiky tsisy. Niana anao ndeha hivolagna aminay. Hum? N'importe quoi. Zahava fo. Ry tsy mamboy zao io mandidy manapaka amy resaka guide touristique amy faritra avaratra. Zanaka avaratra nefa ny maro nianatra io resaka guide io. Sakinao mivolagna io tsy Christian, tsy sakinao, vavanao fodinao. Zegny anao ka andeha andefa olo andeha hianatra. Asa fandesagna zanaka Diego. Asa fandesagna zanaka ny avaratra. Nahampy zay 15 taogno nitondranareo ty potenareo agnisan'ny faritry tegna ny potenareo baka Diego parce que vahoakan'i Diego gôgo tsisy jery nigaka tamany nihina tay safia ataonareo maniny amaniny amizay. Assalam alaikum. Za tsy voavidindreo vola, bôkô za tsy voatapindreo vava zegny, raha marigny bôka alandreo io. Azovy tsy magniry zao tontolo zao io point stratégie ny place misy Diego io, port io, andeha avadikinareo port de pêche, pêcherie tary ny ravagninareo tsy fisian'ny jerinareo. Igny tokony namboarinareo ny halebiazinareo. Pêche froid ne ndray mipetraka eo tsy manakagna reo mandeha sambondreo am pêcherie e, andampy e, cratère e. Fa tsy ny mission nde soloanareo ravagninareo. Zegny anie mahavoanareo e, anareo tsy mahay mamorogno fa anareo baban'ny nefan'olo. Zegny raha ataonareo magnano copie tsy zanakanareo anareo tsy hay Christian. Normal anao misy deuxième bureau baka, tsy mahagaga, ry kalangita olo deuxième bureau nao ky, regny moa misy antaherana, aliko andrefa, tsisy raha pare, mbo hidirako igny baka io. Vahoakan'i Diego, vahoakan'ny province ny Diego, atsika sady tsisy olobe, atsika bôko tsisy ray aman-dreny, atsika fa anaty province ny Diego. Ireo io namono antsika fa nareo tongava saigny zalahy. Normal Hervé magnasasa anareo. Luc Hervé ameko autorisation nao asa mare vahoakan'i Diego fa tsisy jery foagna. Normal Koto magnatsakatsaka anareo parce que nareo tsisy jery. Zava province jiaby sakindreo kitigna Tamatave, sakindreo kitigna Toliara, sakindreo kitigna Fianarantsoa, Majunga parce que tsy dignindreo baka ce sont des solidaires le peuple dans ce province reo fa anareo gogo ankadalaindreo kapoaka 10 ny vary, vary amy sachet merci mon oeil tiens ho an'ny vahoakan'i Diego ty. Za zanaka an'i Diego fa za tsy voavadikindreo vola. Za anie matetiky mivolagna Ndragnahary e, valia hataka anakahy ino tsy ampanangananao mitsangagna kotity ndraiky kobesy. Viloma federe. Fa tsy eto ry sasany oh zay opposition oh zay tegna opposition, opposition nareo fodindreo vava nareo mangigny, quelle opposition nareo mon oeil batard. Ary le comique aleo ataoko hoe comique, azafady aminao zandriko Sahel anao zandriko de anao mavandy karaha reo olobe no mitondra anao aby reto orange tgv forongony reto, ô zandry Sahel e, na ino ma anao mavandy zandriko ô, fady antsika silamo mavandy, agnaranao anie Ismael managna tantara amin'ny silamo agnaranao frera. Za vao boka rahalahinao ry, za tsy hanonona agnarana any. Impiry izy magnanatra anao, impiry izy mivolagna anao. Tsy tandrignesanao. Nomaly za nitandregny kabarinao zandriko ah non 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 anao nazon'ny virus ny vandy. Anareo jiaby boka zo namindran'i Razozo Andry Rajoelina Andriamavandiarivo boka anareo jiaby nareo amizay nahazo ny virus mavandy eraka an'izao tontolo izao. Ino nambaran'i zandry lasa ela omaly zany tokiky anao frère hoe ry bajaj man ry taxi man za koa lany eo Ataoko hevitra azahoanareo Cnaps. Mon Dieu Seigneur, zandriko ô! Cnaps io ma bazary hely sa Cnaps io tsena sa Cnaps io télévision ny hôtel de ville? Sa CNaPS io regninao Place Joffre hoe zay tianao ampidirina ao midriky, misy lalàgna fidirana ao. Ary io société ndraiky mpiasam-panjakagna no midriky ao fa tsy olo tsisy velon-tegna Antsirabe ry. Za zao misy bajaj dimy tsôta ke, chauffeur anakahy ndeha ampidiriko any CNaPS, CNaPS mbô mitokiky karakôry tsara be anao ty tale. Normal anao sa tsy normal? Zandriko ô, aza mikapokapoky fa raha tsy mety tsy mety. Andeha ampiditra, zay moa asanao mera, andeha ampiditra olo amy CNaPS? Zegny tsy asan'ny mera dejà voalohany hatreny zandriko Jael e. Za mavozo aminao zandriko, tegna mavozo aminao amin'ny avenir anao resaka politique, parce que anao niditra ny tany tsy tokony hidirana amin'ny resaka politique, sitrana anao nagnaraka rahalahinao mba haiko, reto anie zandriko setoany, olombelogno setoany zay koa no orange reto e, za boka raha mahazo kalanganga zao io, aia izy? Tsy regny. Olo regninao zao magnano izy by vava i kalangita Lydia zegny. Raha ataony tsisy pare karaha ataony tsy hay Christian olo nany koa baka. Ro re mira fo. Io marigny olo be tsy olo tsy mifankatia bôka tsy mifanambady jery koa tsy mira tellement rô mira jery. Normal rô mifankatia. Indiscutable et inseparable. En tout les deux sont inavotrables. Reo roe io no tegna mamotiky faritry ny Diego. Ntsay Christian ndraiky Kalangita Lydia. Produit fagneva jiaby lany amin'ny tontolo zao. Ratsy olo koa makoa. Hum. Zay boka raha misy, izy io boka fa Madagasikara jiaby anaovandreo ty fangalarana amin'ny alalan'ny ordonnance. Normalement ry vahoaka malagasy, ordonnance io tsy azonao koa tsy anao tompony mandeha amin'ny tribunal ndraiky carte d'identité nao. Anareo kazakadalain-dreo ah ramasegna carte d'identité andeha angalagna ordonnance, non. Ordonnance zegny mila présence nao tompony amy tribunal, zegny lalàgnan'ny ordonnance, fa noho ny tribunal fitsaragna moa ka ao tegna capitalin'ny kolikoly, ao tegna capitalin'ny corrompu mondial tribunalintsika Madagasikara, fitsaragna zegny. Zay raha ataondreo ao mandefa. Za boko mba agnambaranareo raha misy asambrana. Zay raha ataondreo ao mandefa. Madagasikara jiaby tribunal begondreo hagnano ordonnance. Non. Zay ne volaniko atsika vahoaka malagasy mitsy ndreo daba sady nihina tay nigaka amany zay tsy faly mamalia iza raha ataondreo nareo io vary kapoaka 10. Ndre tsendriky avy fety fa laninareo. Tsendriky avy fety kapoaka 10 fa laninareo. Abôkô anie zao raha tsy azonareo vahoaka Madagascar e. Io vary lanilanindreo zarizaregna aminareo io koa ny vôlanareo e. Vôlanareo zo io tsy vôlan'i Andriamavandy Arivo Rajoelina, io tsy vôlan'i Andriamandravarivo Ravatomanga fa vôlanareo vahoaka io, andrebirebendreo nareo, ankadalendreo nareo io, nareo donto fo, draba fo, abôkeo nareo mitretre amin'ny havanareo andafy agny, ah zay aty ato ô, tsisy rano ô, zay aty ato mijaly e, vôla tsy hita, ben oui nareo drabaky. Anareo bôkô mbola mandeha rifo. Anareo bôkô mbola rodo koa rifo. Marigny anie volagna Luc Hervé. Merci aminao zandriko ô. Anareo kadalaindreo fifidianana mifidy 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 tsisy raha miova. Mba nino fifidianana nisy teo tagnatin'ny 15 taogno ke Madagasikara niova? Tsy hitako, tsy tsapako ary tsy regniko. Lombolombon'ny somila azafady ho antimahory. Ho avy koa nareo zao ndeha hifidy roa amy vary kapoaka 10, 5 taogno koa nareo hihinany amaniny. Ah! Nareo drabaky e! Nareo drabaka. Aza mavandy zandriko Sahel e! Raha vitanao volagno, fa k'aza mivolagna raha tsy ho vitanao. Bôkô fanjakagna ianteheranao ty aliko andrefa zandriko Sahel, io tsisy raha nefandrô ta Madagascar kô tsy namotiky. Kay un trophée nazon-dRajojo, record du monde, le pays plus pauvre du monde numéro un Madagascar. Nahagaga zany izy tsy namiandreo trophée. Tokony namiandreo trophée izy. Vahoaka ny Antsiranana. Misy chiffre ataondreo hoe un et deux et trois. Aza miala amin'io atsika vahoakan'i Diego. Aza miala amin'io atsika vahoakan'i Diego. Fa nareo ndraiky koa andeha angala roa ary, ry mandarine, ry voangisay, ry orange. De efa miomàna nareo fa lombolombony teo raha azo anareo. Nareo Diego koa tsy jerendreo tsao tsy hainareo. Anareo tsy jerendreo. Aza kadalaindreo andehandeha fa zanaka andeha hanitra andafy. Andafy ty marinareo bazary kely sa hotel de ville sa bazary be ka zay ty hidriky miboaka zay ty hiboaka midriky. Koa zegny fo fa nary olo nandeha andafy. Fa nary olo nandeha andafy. Zegny bôka zao terme ndrô andefa tsaiky andeha andafy. Rango zay nareo tsy nandefa mpianatra jiaby toy nandeha andafy, zao nareo mitady seza ô andeha andefa tsaiky. Vahoakan'i Diego, vahoaka province-n'i Diego, sur six provinces antsika farany no aman-teny ngiaka ambany, zava province sasany. Miady, solidaire, maro matanjaka koa. Ambilafo koa maty miaraka miaraka amin'ny maty any Palestine fa reo solidaire fa tsika zero kapoatry vadika vadika sambava hely fô tsika nazahoagna vaovao mahafinaritra mahavelombolo maharavoravo vahoakan'i Antignana tonga saigny atsika andrefa ato Tsy haiko ombiagna tsika ho tonga saigny fa vahoakan'i Sava tegna tonga saigny rango Andapa ziska Vohemar Sambava Antalaha Vohemaro Andapa tonga saigny ro ary bôkô rô fa nivolagna ary nibaribary zay efa tsy mila orange volagnindrô bravo Sambava bravo Sava fa zay diana ato zay mbola gôgo. Akory ma ataonay anasa vavanay feno tay ndraiky vavanay feno amany rano tsisy. Tegna miombon-kevitra aminareo faritry Sava za, anareo tsy adala, solidaire mihitsy reo, naboakandreo raha zegny ary nivolagnindreo taminakahy. Na Sava, na Andapa, na Vohemar, na Sambava, na Tahiana, reo jiaby magnano message aminakahy, zoky be zay tsy mila orange aminay amy Sava aty, bravo, tegna deraiko anareo, andeha tsika Sambirano, ooh! Za nagnambaranareo, zo mambaranareo ny mandeha-ndolo fo mamôriky, niboaka eky ny marigny. Fa ela zay teto nivola aminareo orange reto anie mpamoriky, orange reto anie chez toi any fa nareo tsy mijery, vahoaka any Sambirano, lapote alefanareo, zay fa raha ambarako anareo, aleo tandrignesantsika volagna nataony ty ranamagna araiky ty ta Sambirano. Mila mazotalia sy raha volaniko aminao e. Hitanao, olona madiky zay jiaby tamin'ny mandat raiky taloha, jiaby naty. Za tsy hanao an'izay fa manjary fotony misy oloben'olo oloben'olo agnatin'izao. Ty jiaby naty. Maro koa raha le olona nanaovana stratégie. Fotony doha nataonay tsy mahita élection ty rô jiaby hoe. Telo naty zay misy baka Bigava araiky, baka Atsimotsimo agny araiky, baka Agnivonivo ao araiky, baka eo araiky paralysé. Azo? Bakeo jusqu'à Moasin'olo babanay mbola mivonena efa. Moasin'i Lapota mbola mivonena efa. Ya. Maro kidikidy marathon io. Hay. Tsisy olo milainao zegny. Fa hainao fô. Misy araiky navy bingobingo tany navy saosao alaboly zegny, misy araiky navy farany be vava tatany tô. Nao zao zao izy azonao. Nisy araiky koa tagnivognivo tô nansary nanao lapote nisy araiky koa tambaza centre. Nanao lapote ripitra tary. Lasa araiky koa koragna aminay niripitra tary. Nisy araiky amizay paralysé. Ya, ay ty Boasaingy tany président fokontany lasa anao ny anarana bôka paralysé. Tsy afaka nandeha ty paralysé na ely. Izy ka teteky système toko anaty kibonao. Ya, moasindreo novoninay koa. Ya, babanay ke novoninay fo. Marira nataony amy doha nataony amy taony ela masy. Ambarao ny mara mahitsy kambonjinany jiaby hoe mandrodrodroto karaha fa olo adala. Zava amin'ny andro tandriasa volaniko aminao, zava amin'ny andron'ny faratoboko, zava amin'ny andron'ny faratoboko misy olo bongy io, misy olo mivadika adala maro io. Ke zay tsy korako. Ambarao ny man'ireo olo nanao ny jiaby nipody aminay io. Satria reo navotso ampiko an-draha io. Ampiko io, ambarao kelikely. Za président conseil jiaby reo manafasily reny boto jiaby, boto reny jiaby nipody aminay ao. Tsy hain-drova doe maremare. Ary nefa ambaranay, manao salvage maty miakatso. Ya, amilana tsy miandry angala izy mianto antsika izy agny. Zegny toe-tsaignin'olo andeha hitondra mare. Samby rano, be mazava. Ambanja zegny. Zegny toe-tsaigny olo andeha hitondra anareo, hitantagna anareo agnatin'ny 5 taogno. Mbola andeha hifidy zegny anareo olo samby rano. Voariky, hozogno, andeha hitondrasanao tanàna. Za ne mivolagna aminareo eto, setoany fa tsisy ho za, rô io setoany mahamay mason-tôko. Fa zao izy, misy volagnan'olobe fa ela, aody tsy masigny koa tsy anao tompony mankamasina izy. Ameko exemple anao, ino moa viandreo dokotera io semaine ty izy magname anao comprimé zegny hoe ah hozy izy mipodiana dans une semaine, zany koa tsisy fiovana, amenao aody hafa koa anao, aody tsy masigny koa tsy anao tompony mankamasina izy e. Mazava anie zegny, ary io fa aretignin-dreto orange reto, voalohany mpamôriky ary setoany io Rajojo, Rajoelina, Andriamavandiarivo. Rô fetry ny orange mapara, ipara, upara, salopara, kanara, batara, mazava vologn'andrô igny. Voariky. Zao ambaranareo ny mandehandolo fo adala. Zao koa tsy ny mandehandolo fo mamoriky. Ke mba karakôry fitandrignesanareo ceni. Mitodika aminao za Damarsain. Igny fampielezagna volagna nataony orange ny Ambanja igny. Alô globaliseko jiaby. Rajoelina, anao nivolagna hoe tsy ekegna ny malagasy samy malagasy mifamono, za miambigny baka Rajoelina, iambesako anie e, olonao, orange nao, tgv nao, mapar nao, ipar nao, baka samby rano agny nivolagna igny. Za tsy hanonona agnarana anazy fa mbo avy andro hanononako agnarana anazy. Zegny ve fitondranareo Malagasy? Zegny ve fitondranareo Madagascar? Nabaribarin'ny zama igny eky fa nareo mpamono olo hoy izy. Anaranareo mpamôriky hoy izy. Vahoaka Malagasy. Totohondry tsy mivonkigna manomboko eto, avolagnany fa nareo bado. Nabaribarin'ny orange anie volagna igny, mbola mipodiko après fifidianagna igny volagna igny, olon'ny orange regny. Mitandregna anao zay minisitry ny ino sécurité publique, mitandregna anao zay minisitry ny fitsaragna, olonareo igny nivolagna igny mbola mipodiko après fifidianana, amare tsisy raha azontsika atao, afaka mare tsisy raha azontsika atao, dimy ny afaka mare za magnapody raha zegny. Vahoaka ny samby rano, rô tsisy antenaigny volaniko aminareo. Haiko aminareo lapota. Fidiana lapota. I nagnano karaha nataon'i zandry Judicaël Sambava. Anareo kazakadalain-dreo zay boka terme-ndreo zio koa hoe ah koa fa tsy miaraka amin'ny fitondragna tsy mahavita mitondra. Babanareo ma tompon-tanàna sa zamanareo sa asidinareo? Zahay malio tanànanay ndray tsisy fanjakagna. Zay tsy mila fanjakagna seto any. Bôkeo zay tsy mila fanjakagna moa haramo. Ke anjarantsika vahoakan'i Sambirano mandiniky fa nazava volagna igny e. Hitsaka ambario betsaka. Hay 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 hay. Vahoakan'i Ambaribe aleo tsy ankilafy tsara ny volagniko. Tseniky nisy raha naloto nataon'i Amba Victor antsika vahoakan'i Ambaribe. Tseniky nisy raha tsy nanjary nataon'i Amba Victor antsika. Maro raha niadivany ary niadivany ary vitany ary nazony. Na ta- na izy tô maire adjoint maire-ny tompokolahy Tsarajoro, na izy fa ta ivelany la mairie mbola nagnano niady Sakatia, Gaoany sy ny magnodidigny jiaby t'Ambaribe. Ke eto antsika hitandregny. Azovy moa Amba Victor ty. Io tsy vahiny fa tompon-tany. Ary tsy vitan'izy tompon-tany, io zafin-tany karaha za koa zafin-tany. Aleo tandrignesantsika izy. Ben'ny tanàna zegny mametraka fomba andesiny hampandroso commune, fahadiovan'ny tanàna, jiro ndraiky rano, problème tany, sady koa ny kojakoja ireo fotodrafitrasam-panjakana izay efa vita, ohatra amin'izegny, lala, lekôly, lopitaly, bazary, ary ndraiky commune ny kojakoja zegny mba tsy handroboka izy. Ben'ny tanàna koa manomana budget andesin'ny commune hiasa. Eo koa ny fiarovana tontolo iainana, raha te vola agnatin'izegny protection des zones sensibles, asan'ny ben'ny tanàna koa mitandry fandriampahalemana miaraka amin'ny ireo tompon'andraikitry lay tandrify amin'ny asa zegny. Maro andraikitry commune fa ifintiniko amizegny antsendriky ny raha tiako koragniny niany. Hafatra farany apetraka ho vahoaka zay mbo misalasala amin'ny filatsahako ho ben'ny tanàna. Zaho mipetraka Sakatia, zay Sakatia izy koa fa mba tsy tampoka tsisy rano, zay eto tsisy lekôly, tsisy dispensaire noho ny fiarahanay tao. Avoavaha aby problème-nay jiaby zegny. Ke zegny tiako ambara atsika vahoakan'i Nosy Be fa i problème jiaby zegny iarahantsika mamaha raha ben'ny tanàna ny tegnako. Misaotra. Amba Victor tsika numéro 2. Numéro 2 tsika e, Amba Victor. Isaoranay Amba Victor fa io koa tsy Amba Victor tsisy lekôly Sakaty e! Baka taminany nazahoanay tany nazahoanay lekôly ty. Isaorana Monsieur Amba Victor ny tsisy dispensaire efa misy Sakaty zalahy. Numéro 2 tsika e. Numéro 2. Numéro 2 tsika. Numéro 2. Zay Sakatia 100% Amba Victor numéro 2. Vahoakan'Ambaribe, aza mizaha vahiny, fa vahiny avy amintsika io tsy andezatsika, hamono antsika. Io volaniko aminareo, tompon-tany, zanaka ny tany, zafin'ny tany, karaha za koa. Fa zao raha nisy, mampalahelo, olo koa barbô, abôkô eo olo koa mabôto, io ndray fa fotsy volo mbola mabôto barbô, izy boka raha nataon-dRajo Rajoelina Andriamavandiarivo ta Tamatave, barbô c'est barbô ary io tavela barbô, avy amy volagna amy vazaha hoe mauvaise fréquentation. N'ino raha nisy tamin'ny botsy? Mampalahelo. Za magnambara anao Arosy François, anao tsy nikohaniko voalohany. Za tsy mihina katakata tsy lany mpanihy. Abôkô za tsary nehe nihina porofaka. Fa anao hohaniko. Mba aboa za edy, aboa vahoaka io tany malalaka parkage baka zo, zegny tegna place-ny zo, parkage io ajamanjary io amy la poste io ke hoe taninao, babanao nanôtra tany io sa mamanao araka ny volagna président nao, io tsy tanin'ny babanao bôkô tsy tanin'ny mamanao Arosy François. Matoa zandry Odilon nahazo lalagna nagnano propagandy teo accord ary nahazo lalagna ary nisy autorisation. Anareo anie nagnataka andeha hagnano tamy ville e! N'ino tsy nagnanaovanareo propagandinareo tamy ville? Parkage tsy parkagenao François Arosy la banane tsy lany mpanihy, io tsy ny babanao ingahy. Ndre zay atao mpino jamanjary teraka tombo jamanjary fô zay tsy mivolagna olo io. Anao bakagny. Kôtsôtsôriny be fandriagna nord agny anao andidy anapaka aminay eo non. Zay koa ty vory eo zay vory eo, io ne place. Place mpanjakagna io fa tsy place-nao. Déjà tragno namboarinao io tsy tragnonao, tsy tokotaninao. Fa noho ny loham-boto anagnanao nagnanaovanao io. Fa parkage io parkage-n'ny jamanjary. Ino raha nisy? Rô koa tsy nahazo olo tamy ville tagny niraparapa rô nanonga malaky. Nandeha jamanjary. Nitorognin-drô, nimenacen-drô, niravahin-drô zandry Odilon nahazo lalàna. Eto za mitodika aminareo OMC, tompon'andraikitry ny fifidianana, anareo zay ni-signer nagname autorisation igny, ino mba andraikitry raisinareo raha nataon'i Loup-garou d'Ambariho be Ali Volovolo zegny Ali Abodo ndraiky Labanany Arosy François igny? Vavanareo fody, fôtony rô. Vavanareo fody, fôtony anareo vao efa vola. Io koa tsy tokotanin'i François Labanany io. Parkazim-bahoaka io. Dia za mivolagna anareo vahoakan'i Ambaribe. Vita eo eky. Basy eky nareo ndraiky fifidiananareo vahiny. Nisy volagna baka nataony Ali Volovolo hoe za tsary nandafo tany oh! Ali Volovolo ô! Ali Loup-garou! Azovy nandafo mascrine Dar Salama! Masaky mivolagna anao eto. Azovy namanao nandafo mascrine ta Dar Salama! Tokotanin'ny mascrine. Anao olon-dragnahary. Tokotany, tanin'ny mascrine nandeha nalafinao ny ravahinareo tary. Ny ananao masaky mivola hoe aza tsy ary nandafo tany. Za koa manogno tany jiaby nalafinao ly volovolo. Mbô miraraka volovolo jiaby amin'ny aigninao anao boko mipody olombelo. Fa heureusement anao loup-garou. Enao loup zay, loup. Anao vraiment un loup. Un loup garou de d'Ambariobe anao. Hafa baka araiky loup garou de Londres igny fa anao un loup. Anao tsenky nagnano politique tsenky nagnano ino anao fa nandafo tany eraka ny Dar Salam Djamanjary jiaby igny Ali volovolo. Tsy niany anao ndeha hagnadio tegna za tsy nandafo tany. Tamin'ny HVM nitondra n'ino raha nataonao? Tsy nandafo tany anao? Tsy nandrava tany anao? Tsy vitan'ny tany, mbola nampidirinao, zay tompon-tanàna fa mivola zay tsy mila bajaj, nampidirinao bajaj tratratratratratra, karaha nosy be igny ny babanao. Na ino tsy ataonareo aminareo samby rano ary? Ndao ataova samby rano agny, anao anie zanaka samby rano ali volovolo e, za mahay anao frère, anao olo baka andoharano samby rano ary, ndao ataova agny baka. Fa tsy aminay eo ndeha lotovinao, anao bakeo magnadio tegna, ah za tsy ary nandafo tany, nandafo tany anao ary agnisan'ny tany nalafonao tany io mascrine à Dar Salama io. Koa nareo ndraiky labanany, numéro un maçon toko Mahamay chez toi any. Mbola ikoragnantsika rô bôka eo resaka tany. Fôtony tamin'ny herignandro aroso igny natao porte ouverte, nisokatra ho an'ny rehetra ny varavaragna nataon'ny Bianco mikasiky ty kolokolo fandravagna tany, fangalagna tany, fandravagna tragnon'olo ty. Mbô idirantsika ireo rohy mirahalahy reo chez toi ny mason-toko reo fa zao fo raha ambarako anareo vahoakan'Ambaribe. Aza mifidy rô io. Tsy ary nisy vahiny na avy amy taninao ke iza agnajary anao jamais. Ndre vahiny ataonao karibo an-tragno fo mbola mangalatra an-tragnonao. Intsy akaiky rô. Rô jiaby ao io amy conseiller-ndreo jiaby ao tsisy pare, vahiny jiaby. Adosoko agnatiny secretaire-ndreo baka amin'ny Ambatsavavy ao, za tsy hanonona agnaranao ranabavy, donc hainao fa za koa te hanonona agnaranao, fa nampalahelo za nahagaga za inona ndeha nidiranao amindreto chez toi ndreto ranabaviko ô, ino? Mampalahelo, tegna mampalahelo. Hanonga Antananarivo antsika, abôkeo tsika presque magnano ankapobeny. Za anie magnambara anareo, orange reto anie efa miady an-tragno bôkeo reo fa miala ambohitra, vahoaka jiaby empaka rô ty. Ry Michelin gouverneran'Antananarivo baka efa lany asa. Michelin baka ataoko agnaranany igny. Zahavanareo slogan-ny pneu Michelin baka karaha igny paozin'ny gouverneur Antananarivo. Michelin, ho hain'i zandry Luc Hervé Rasoaroaroa mampamakamaka hoy. Za aloha tegna mitia anao zandriko Luc e. Miara-dia aminao za Luc Hervé. Gouverneur. Tsy henatra tsy tahotra izy mitety lalana hoe nahazo carte ny tgv daholo ve nareo? Mampalahelo. Zany ve ny gouverneur? Raha misy lahy. Ireo volako aminareo tsy haindreo asandreo. Tsy haindreo asandreo. Tsy président république. Tsy ny premier ministre, tsy ny gouvernement ministre sy ny forongony, tsy ny sénateur, tsy ny député, président fokontany baka ialà, tsisy pare asandreo tsy haindreo. Ino raha nisy tantaninareo? Arilala, oh Arilala! Malahelo aho milaza aminao fa tsy ho mendrika anao mihitsy ho ben'ny tanàna ny kapitaly. Aleo ataoko hoe kapitaly. Tsy Antananarivo, hoe kapitaly. Io mambaranao association montraka jobojo ino jokojoko olo andesinao tarika anao ndeha hitondra kapitaly. Io koa tsy nareo tsy anareo tsy anareo mamboioza anareo tsy mamboioza raiky fo nandesinareo e. Maro anie zay côté mipetraka monina agna Antananarivo e, parce que io capitale managna droit olo jiaby mipetraka eo. Ny toe-tsaignanao ve ary lala andeha hitondra capitale? Ny raha misy tam joma aleo tandrignesantsika vahoaka nitrehitre joma fa zao izy mampitokika anie anareo vahoaka koa volako anareo koa ny vahoaka anareo tegna tsisy jery de anareo ribiribendreo amin'ny resaka hany ô resaka zegny hoe igny anie hoaninareo niany amarefaka mare manjary tay giahinareo niany afaka any amare manjary amany nefa eo nareo reo milebaleba. Rô koa avy eo rô fa tsy mahay anareo koa. Aleo tandrignesantsika raha nisy tamin'ny joma. Manoratra anarana dia numéro ana karapanondro fa any amin'ny Colosseum daholo misy tomobile spécial dia any mizara ticket dia mahazo vary. Eto ary izay zao no mahazo anay. K'indrindra ve izay ho any amin'ny Colosseum tsy hanary fotoana sady hanary andro any akia. Makany Ankolizoma zao tsisy ticket hoe vary zany am lahady fa juste fotsiny ny alehany hoe manala azy an de mba hoe mba mitsapatsapaka an'izay voatsapaka any fa tsisy vary zany ohatrany hoe fanadalaina ny saim-bahoaka fotsiny zany le izy. Zay nafarana hoe am zoma aiza zao fanantenana poakaty revo hitantana fanjakana ve enao de zany tonga de hamitaka an'ireo olona be da be reo ve enao nefa vo hilatsaka raha vo hilatsaka enao de mahaiza mitondra an'le vahoaka zarao isan-tsany le le fanampiana fa samy sahirana daholo zay. Manana ny anton-karamanay nge zay madama e! Manasarapa ny sasany any karamanay, matsaka ny karamanay, tapaka ny karamanay. Fa inona zany no hohaninay nefa zay fidinao hifidy anao? Terenao zay hifidy anao nefa ny zay ampijalianao. Fa tokony tena normal nanao zay fidy tsotsotra fotsiny tsotra zao zay a, de afaka nieritreritra miteny anazy hoe hifidy zay na tsy hifidy fa tsy tambatambazina hoe amena vary e, amena inona, amena inona fa tsisy le zavatra. Nefa ny anaranay momba anay retraretra kara-pifidianana. Carte, kara-panondro, carnet, soratanao daholo. Tsy hainay izay zavatra ataonao any. Raha tianao aho no lany dia jereo ihany ny vahoaka e! Sao dia diso fanantenana eo ianao e! Reo olona ireo nge manana ny safidiny daholo e! Handinika sy eritreritra ireo olona ireo dia hitanao eo tsara ary ny valin'izao. Za tam place-nao vao volagna vahoaka karaha igny ary lala. Za fa nangala droite. Vahoakan'ny kapitaly igny nivolagna igny. Io tsy province karaha zay e, vahoakan'ny kapitaly. Madamo Harilala a, io tsy association Bobo Majnoriky anao ndeha agnaraka karaha zegny amy kapitaly, non! Aza atao karaha zay vahoaka. An! Aza atao karaha zay vahoaka ry lala a! Nazava, tody avaratra hely za aminany, hitanareo igny vahoakan'ny avaratra, Tananarivo igny miray hina solidaire miaraka mi crier reo jiaby, mangala-tahaka tsetsika baka avaratra. Izy volaniko zegny, antsika sady ampigain-dreo amany ampinanin-dreo tay, antsika mangigny, avy amizay ha avy artiste e! Ry Morsidiny regny anie regny, regny tsara artiste, regny tsy star, regny avy amy volagna Zoky la DDS paix à son âme hoe mpihira pamba. Ndre zoky la dedes mbô nagnano reo mpihira mpamo fa za volagna olo karaha ry Mourchid regny lelany agnomby lelany piso lela mpandroaka sady ambava am maso tay. Tsy faly anao mamalia za zamala. Ajojona avy tam botry taminay tam Marodoka tagny baka igny. An! Zava regny, vahoaka Antananarivo mirehina, vahoakan'i Majunga fa mirehina, Toliara fa mifoha, Fianarantsoa fa nifoha, antsika Diego oh! Ankadalaigna amy lamoziky, ankadalaigna amindry artisty, tsisy artisty Madagascar aza aza kadalain-drô antsika fa tsisy artisty Madagascar, artisty nisy farany regny. Ry ry zokilahy Francisco ô, ry Dana, regny artiste tafara vao vao namaragna ary namody varavarana fa koa reto Bobo Majy reto mignenjiny majy hum. Ary lala vahoaka Antananarivo regny. Joma igny, ino raha se passé ino raha se passé samedi? Nikoropaka ry lala nizara vary amy vahoaka. Nefa ny vendredi izy navany tamy vahoaka, samedi izy nikoropaka mizara vary. Aleo ny tandrignesantsika. Fotoana niainana teto an-tany mbola tsy nahita na dia fanolorana kely ara. Ankehitriny izay dia feno dia feno ny fonay manolotra fisaorana sy fankasitrahana Anao an! Fa tsy ho voavalinay izao fa Andriamanitra manan-karem-pahasoavana hamaly fitia Anao. Betsaka loatra ny fanomezana nomena anay sady nitsindro anay izy. Nahazo jiro izay, mbola nomeny vary izay, mbola nameno tosika fameno izay. Mbola nijereny izay tao anatin'ny fahorianay. Tena tsy manadino anay vahoaka majinika tokoa ny fitondram-panjakana. Hello. Vendredi reo vao score, samedi reo match nul. Tandriasa, vendredi reo vao score vango eny ary lala score maresaka. Pa! Samedi reo tonga saigny. Mbola nampodiny Harilala koa no moaly ta collegium le vandy. Nefa baka tampigny domy ry vahoaka ny kapitaly. Masinareo no moaly ny biagna eky. Vandy tsy vandy. Aleo tandrignesantsika raha nisy ny moaly. Fotoana niainana teto an-tany mbola tsy nahita na dia fanolorana. Reraka fotsiny zay nakaty a, sady lany le mba frais kely tokony hamidinay zavatra a, zao sady tsisy nininona akoriny, tamin'ny iray maraina zao zay no tonga tety, tsisy nininona azonay akoriny. Le izy an atao par fokontany nefa raha atao par fokontany io an dia akitsanatsana io tsy hahazo le olona nakaty tsy hahazo korony. Ohatr'izany frais anareo nakaty? Frais anay zao hoe 500 ny special nefa tsy. Mampalahelo le vahoaka raha atao an'izany e. Tsy misy fotsiny ny olona eo any Avareraka. Misy zao zay amin'ny iray maraina miala aty an-drano. Miala aty an-drano zay amin'ny iray maraina efa ny reraka fotsiny zay milahatra an'le filaharana an'le izy tao. Efa adiny firy izao no lahatra teo fa tamin'ny maraina hatramin'izao tsy misy niniana fa mody fotsiny izay. Mampalahelo mahitsy raha ohatran'izao ny zavatra iainana. Izay no azonay lazaina tompoko. Ie, andeha hody e izao andeha tongotra. Zay aloha tena mitaraina mihitsy a, fa ny zanakay a maina taty, rano tsisy tsony, ny frais lany, ty ke milaza hoe mahazo daholo nefa tsy nahazo na. Zay no tafiditra voalohany tao nefa tsy nahazo ticket. Fa ny anah zao ty zazakely ty tam ray maraina ty no tonga teo zay izy ty tam ray maraina eritrereto hoe tsy hanina maraina tsinontsinona ny nakaty zay frais anay lany a zay lany ditongotra taty tena mampijaly. frais zay, hanina tokony hohaninay aty nanaovanay frais a. Tonga aty zay arirariry, aty, avy eo lasa miverina mankaty indray zay, ary indray. Dia mankaiza zany ny fiainanay, zanaka kelinay nefa mbola menamena kely narianay fa hoe tsy azo tsy mety toy izay. Vahoaka hiaro lala. Zegny raha nisy tamin'ny kapitaly. Zegny ve ry vahoaka malagasy ho ben'ny tanàna ianteherantsika hitondra kapitalintsika? Mifohaza ramalagasy, mifohaza tsika. Vangoen'i Harilala score 2 à 1 nareo, vendredi nareo navandesany, samedi nareo namboarin'i Ely, dimanche nareo poitry. Vahoakan'ny kapitaly. Ary zao ny mahagaga, vahoaka malagasy. 50 kilos vary nozaraindreo Antananarivo, 5 litres menaka. Taminay tavaratra tagny, kapoaka folo ny vary isaka olo, nde itsy olo jiaby isaka olo kapoaka folo, iny bôka mare fa lany. Kapitaly moa nino, zahay amy sisiny nino, tsy olombelo. Razozo, président njao manao président ny kapitaly sa président ny Madagasikara? Vahoaka malagasy fa mibaribary, afa-baribarindreo fa nareo côtier nareo tsy malagasy fa nareo ndevondreo. Mandrefo, miareta fo, izy io, izy io. Anareo tsy mahazo môtro, anareo tsy mahazo rano, facture anareo midangana, facture anareo tsy miôva, anareo bôkô takiana 5 euros, 5% de plus, tara magnefa, anareo andifasan'ny havanareo vôla, mbô angalangalandreo vôla be koa agnatin'ny vôlan'ny havana andeha alefan'ny havanareo aminareo, mandria fo, hitanareo igny? Ry tsy mamboy solidaire karaha ajojo rô io, ajojo io boka ajojo vazaha zay ajojo, rô karaha ajojo rô solidaire, marary araiky marary rô jiaby, janga araiky janga rô jiaby, fa antsika avaratra agny mampalahelo. Madamo Harilala, zany ve ny fitondragna ho andeha teheran'ny vahoaka aminao en tant que anao ho maire ny capitale? Non, azafady e, antsika koa ty mipetraka Antananarivo mandiniha, ndre regny fo tsy mambohy namandreo regny nijaly, intsaka anao côtier, ndre tanànanao fo tsy jirendreo, anao mipetraka Antananarivo, anao mianatra Antananarivo, magnefa tragno, magnefa rano, mbola mpinandreo tesiny amany. He, za ndraiky mivolagna fo fa za tsy voavangandreo vôla, za bôka tsy voavadikindreo, za MFM, bôkô tsary nivadiky, rango 72 za MFM jusqu'à niany Ndragnahary mangala za, za mbola MFM fo. Ankapobeny, nambarako tamin'ny voalohany tary hoe nisy porte ouverte na hoe varavarana misokatra ho an'ny rehetra, ny olo jiaby, ny gasy jiaby, rehefa mahatsapa tegna anao gasy nataony Bianco. Alohan'ny hitantarako, hivolagnako, hagnambarako ny raha misy, aleo aloha hotandrignesantsika volagna ny DG ny Bianco, Andriamatoa Razanakamanantsoa Gaby Nestor. Azo heverina tokoa fa misy ny tambazotran'ny fanodinkodinana sy fangalarana na fandravana tany eto Madagasikara. Ary maro ireo sehatra tafiditra ao anatin'izany tambazotra ratsy izany. Na olon-tsotra io, na mpandraharaha, na mpanera, na koa mpiasam-panjakana ao anatiny na ivelan'ny sehatry ny fananan-tany, sy ny sisa Etsy ankilany, fantatra ihany koa fa mbola maro ireo mpitrandraka tsy ara-dalàna sy mpanondrana an-tsokosoko ireo harena voajanahary. Manoloana izany dia mijoro ny birao mahaleotena iadiana amin'ny kolikoly sy ireo rafitra rehetra miady amin'ny kolikoly ka miara-miasa tanteraka amin'ireo minisitera sy sampan-draharaha voakasika mba hamongorana. Fa ireo tambazotra mamono firenena ireo. Satria ao anatin'ny fanaovana izany asa ratsy izany dia ahitana mandrakariva kolikoly. Matetika. Tena tsisy idirany amin'ny resaka fananana. Mijery ianareo na resaka mpaniry ange tsy amin'ny sehatry ny hoe olon-tsotra fotsiny manao mpaniry e, fa na ny mpiasam-panjakana misy manao mpaniry, ny mpandraharaha misy manao mpaniry. Dia misy izany mahita tsika hoe misy, nareo izany zao mahita hoe rehefa mivoaka amin'ireny ataontsika hoe agence immobilière ilay izy dia ohatran'ny hoe madio izany. Fa gaga ianao indraindray, tsy izy rehetra kosa aloha a, indraindray mahita ianao a, fa efa any amin'ny fahaefatra na fahadimy ny transaction no tonga any amin'ny agence immobilière, fa ny tany aloha rehetra rehetra dia faux avokoa. Dia io misy karazan'olona be da be ao anatin'io. Isika zao zao mety hoe tranquille be eo mipetraka amin'ny tanintsika satria manana titre ianao, fa gaga ianao indray andro tonga avy any ny olona miaraka amin'ny huissier hanala anao eo, efa nanao manana titre soamantsara. Tsy maintsy miara-miasa ao anatin'ilay izy satria matanjaka ilay tambazotra. Isika izany izao tokony hametraka tambazotra miady, réseau positif. Ahoana indray izany hifanatrehana amin'io réseau négatif io? Ary izay ilay zavatra apetrakitsika izany amin'izao mbola anatin'ilay hoe laharana dimy na telo voalohany ny sehatra fananan-tany. Deuxième bien koa regnitsika zegny ny jeneraly Razanakamanantsoa Gaby Nestor, Monsieur le DG. Mahagaga tsy sakinao tohonigny le hoe mpandraharaha. Io mpandraharaha Ravatomanga io Monsieur DG Bianco io tegna mpandrava tany ary mpandrava fanagnam-bahoaka. Nagnino tsy sakinao tohonigny? Ary nagnino tsy sakinao atao enquête? Fandravagna tany ataony aminay avaratra agny. Zaho ambaranao monsieur le DG ny Bianco raha misy zo io. Ambarako anao zegny. Io Mamy Ravatomanga Andriamandravarivo io atsika mivolagna zao DG ny Bianco navy amy volagna anao hoe manangagna ary nampisy i agent immobilier aminay agny Ambariobe agny amy fandravagna tanin'ny Jirama, amy fandravagna tanin'ny vahoaka, amy fandravagna fanagnam-bahoaka avaratra agny. Ino raha ataony? Natsangany le agent mobilier. De izy mandrava tany jiaby ny Jirama io alignandra hélicoptère alignandra drone, izy bôka izy mandafa amindreo chinois ndreo bory satroka. Arabo. DG ny Bianco, fa ela nareo teo tsary nagnano asa anareo, anareo nagnano porte ouverte ho anao, porte ouverte nareo ne tsy miatraika amy vahoaka, zahay vahoaka fa maty ary fa mitete fa mivolagna eto zahay, mon général. Gaby Nestor, DG ny Bianco. Sambôra izy! Izy mazama anao sa izy kibo araiky aminao sa hambagna aminao? Izy anie tegna forongon'ny afo fandravagna tany à Madagascar e! Mamy Ravatomanga Andriamandravarivo e! Salan'ny raharaha misy Ambanja ao ambarako anao DG ny Bianco. Oh misy manafo zay aminay Sambirano ao magnano izy farany biloha. Nefa ny farany kapoty. Arnaud Concorde nahaizan'olo maro izy. Za magnambara anao DG ny Bianco. Oh! Mijotsoa ataova descente. Mandrava fanagnan'olo, mibody fanagnan'olo, abus de pouvoir et abus de confiance. Arnaud Concorde. Fa navy nagnano raha nataon'io izy tantignana teo e. Paix à son âme tonton Germain. Fa navy nagnano toetrinany io izy teo tamy tonton Germain teo. Nagnano izy farany Joe nitsanganany président Nicolas akory tsy nalemy. Tody tany malemy izy io magnano vavabe samby rano ary nalafondreo tompony taminao lerany ino nandafosandreo tany reo reo ma regninao nandika tany faty sa reo regninao nangera tany tsy mety. Reo ma tsisy jery karaha anao ke ndeha andafy tany reo aminao. Vahoakan'i Samborano tsisy tany wala tsisy tragno nalafondreo tompony. Mivelogno amin'ny halatra ary mivelogno amin'ny alalan'ny abus de pouvoir et abus de confiance Arnaud Concorde miala amin'ny tragnon'olo ingahy. Ary ah za anie malaza ndeha volovolainao, malaza an'ino anao, malaza amin'ny halatra, malaza amin'ny katramo. Managnakambo. Lehilahy natao hitady fa tsy natao hisangavy. Aza magnano fagnahin-korika an-dranomasina ingahy. Mahevoko tsy mitady. Tsy mahevoko mitady plutôt azafady. Jery ny korika an-dranomasina baka ataonao Arnaud. Concorde, Sambrano. Ary nalafon'ny tompony ta. Leran'ino? Aboaboka taratasin'ny tany nalafon-dreo zegny. Anao koa mivolagna amin'ny marigny baka. Aboa taratasin'ny tany Arnaud, Concorde. Tsisy tany wala tsisy tragno nalafon-dreo tompony. Tapaka rano amin'ny tragno io. Mahagaga za jirama a. Mangalatra rano baka amin'ny tragnon'olo marina io izy taritiny mandeha aminazy mandalo ba ambany tany. Za magnambara raha ataony. Karaha io ne nataony tantignana tary volagno tam tonton Germain tary paix à son âme. Mangalatra môtro izy baka antany hafa ampidiriny am tany mpitrany ndraiky rô tompony io tsy nila izy ndraiky nitsanga am tribunal vango eny zokilahy Nicolas tam tribunal akôry tsy niamagnamagna nandeha. Nibalabala izy baka any nandeha eo amy Sympa io, zegny may Ambanja baka may Sympa. Nagnasary nitambitamby le zalahy teo izy hipetraka eo hikarama eo 2 millions 5. 1 million 5 fony fin ndraiky niany nadosondreo tompony teo izy amizay mibalabala eo amindry maître Leandre io. Zegny velon-tegnanao Arnaud Concorde, za am place-nao za megnatra. En tant que anao assistant ny sénateur ndre mino seramila koa boka gogo kara anao koa nandeha nangala anao nandeha nataony assistant ah ben c'est normal nefa ny zandry mino zay manafy nianatra tsara taiza tsara éducation olo karaha ry Arnaud nandeha natao assistant n'importe quoi zandry mino seramila sénateur ny Diego anao. Mampiditra anao mahamela olo fadosoa. Tragnon'olo tsy feno. Ino raha ataon'izao? DGN Bianco. Olo volaniko aminao io, Arnaud io, Arnaud Concorde aminay ao io. Mpandrava fanagnan'olo, tanin'olo, tragnon'olo. Ndao ataova descente. Nandeha nampidiriny Atrandra 15 paquet agnaty lakoro tsy ninany. Io ma lakoron'ny papanao sa lakoron'ny mamanao? Ke za mitodika aminao DG ny Bianco. Aza ahodikodiny koragna fa io mpandraharaha ngeza ndrindra Madagascar io, io mpandrava tany. Normaly amizay reto mpiaraka aminazy magnano abus de pouvoir. Mitodika aminao za jeneraly, miambigna anao za, mbiagna anao manjara azy igny fa na tompoko ho re tany ren-dagnitra. Misaotra anareo jiaby nagnaraka ny fandaharagna, amin'ny magnaraka koa vita fifidianagna koa tsika mikoragna. Bye.